fanatsarana ny fifidianana ho avy nampiseho fahavononana IRS Madagasikara ny SADC. Fitantanana ny firenena tokony hampanjakaina ny fahamarinana sy ny firaisan-tsaina ahafahana mitondra fampandrosoana hoy ny FFKM. Fandaniana ny teti-bola mpanjakana 324 nivoaka ny efitrano tsy nandany izany ny député DIM. Zoma fa 2020 ny volana novambra ny taona 2024 faltafahoana aminao indray ny tenako anatin'ny fampahalalam-baovao ny MBS amin'ny takariva ity. Manolotra ny araba ary tombo kilasy tomboky vavy manasanao anaraka ny fotoanan'ny vaovao ny MBS hatramin'ny farany. Araka ny efa natsidiko tao anatin'ny lohatenim-baovao teo ary aoka ho arovana ny tony anak'Andriamaso ny fahamarinana ny asin'ny ny aina ny fihavanana mahamalagasy anatin'ny fatahorana an'Andriamanitra santionany sy tamin'ny afatry ny ray aman-dreny ara-panahy eo anivon'ny FFKM izany nandritra ny komity fa 440 natao tany Ambatondrazaka ka ny farana omaly teboka telo lehibe no nasongadiny FFKM araka ny teny fanevany hoe anorona sy amboly mialy rarinombana sy tahiry ny aina. Hady amin'ny fahalovana eto amin'ny firenena izay miseho amin'ny endriny maro. Io no teboka voalohany nisongadina tao anatin'ny fanambarana navoaka ny teo anivon'ny FFKM omaly. Nambaran'ireo filoham-piangonana efatra amin'ny rahalahy fa tsisy fandrosoana miorina ambony fahalovana satria ny fahamarinana manandratra avy ny firenena. Mahatsapa ihany koa izy ireo fa mihavery ny soatoavina mahamalagasy vokatra izany. Mahitsy ireto farany noho izany raha nilaza fa toetsaina mandala ny marina sy ny rariny mandrakariva no tsy maintsy volena anorenana firenena vanina. Ahafahana manatanteraka izany miantso ny mpitondra sy ny vahoaka ny FFKM mba hanarahan'izy ireo ny marina ary asa sy hikatsaka mandrakariva ny soa iombonana fa tsy nitsoany olombitsy. Noresahany teo anivon'ny FFKM ihany koa any mikasika ny fiovaovan'ny toetrandro sy ny faharavan'ny tontolo iainana izay tsy avy aiza akory fa avy amin'ny nataon'ny olombelona ihany araka ny voalazan'izy ireo. Toetsaina tia mandrava sy manapotika no nety miaina hoy ireto ray aman-dreny-piangonana ary kolontsain'ny fako no nivelomana tanaty fiarahamonina ka nieverantsika ny hafa ho tsinotsinona sy ny tontolo iainana ho tsy misy lanjany. Noho izany, niantso ny fiarahana misy alahy hametraka toetsaina mombana asa hanavao ny tontolo iainana izay antoky ny aina sy ny fampandrosoana amin'ny alalan'ny fambolena-kazo, fanadiovana ny tanàna sy ny maro hafa ihany koa ny ao anivon'ny FFKM. Farany, niresaka mikasika ny fahantrana lalina misy eto amin'ny firenena asiana ny akamaroan'ny vahoaka malagasy ihany koa ny FFKM. Nahitsy izy ireo raha nilaza fa tokony hatsahatra ny fifampiantsiana ahafahana firaisan-tsaina hikatsahana ny mahasoa ny vahoaka malagasy no tokony mahasoana. Tao anatin'izany fanambarana izany, adiana ny entana ny rehetra hivonina sy hitrotro ambavaka dia izao ny fiaonam-be hiantsoan'ny FFKM ireo zanany ihany koa ireo filoham-piangonana efatra amin'ny rahalahy. Eo amin'izay lafim-baovao izay hatrany moa dia anatontosa fiaonam-be hiantsona ny zanaky ny fiangonana rehetra ny FFKM any Ambatondrazaka faritra Alaotra Mangoro tanjona ao anatin'izany sy ny anona ny fampiavana ny fanatao fa eo ihany koa ny aina ny vahoaka malagasy rehetra ny fibebahana, ny fihavanana ary ny fahamarinana. Niry Andrianarivony, MBS Ambatondrazaka. Nivohitra tamin'ny komity foibe ny FFKM fifandrem-pefapolo izay nitotsaina teto Ambatondrazaka fa dia izy ny fiaonam-be ho tanterana ka ny zanaka fiangonana isamparitra sy izay manaiky izany no hanatotosa ity fiaonam-be ity. Ny zavatra andrazana avy amin'izany dia ny fanohizana ny asa fampihavanana efa natomboka ka miainga avy amin'ny tsokevitra dia ny fibebahana, fahamarinana ary ny fihavanana na ny 4F fa nasian'izy ireo trindrim-peo ihany koa ny tokony hanomezana sehatra ny teknisianina amin'ireo olana maro lafy mahazo ny zanaky ny fiangonana ankehitriny raha tsy teny afatsy ny fandriam-pahalemana. Manampy fanazavana makakizay indrindra ny filoha mitarika ny birao foibe FFKM. Ny fanambarana ny FFKM ireny anao fiaonam-be ny FFKM miantso zana ny FFKM zany hoe miainga tena anaty fiangonana ihany koa satria betsaka zavatra ilaina fanariana voalaza teo fa tena fotsiny inona ndraiky tsy fiangonana manoloana izany izay ny dika le fiaonam-be hoe mampiantso zany FFKM mandinika sy amanavaka ary andraikindraikitra manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena ka
izay ny tena antony voalohany. Ny faharoa dia manentana ireo ampilafy kely samihafa misy na izy mba metraka izay karazana foto-fisainana izay efa napetraka tamin'ny taloha hoe miperaka ny katorefo aiza ny fampiarana ireny eo amin'ny fiainan'ny antenaina fa tsy antso anefitra fotsiny ihany izay antso nataony avy eo anivo ny FFKM izay fa mba isy tadiny andre tokoa ka mba hivalona tsy oelona izao otisadisa sy olana iainany vahoaka malagasy izao. Eo amin'ny pejiny politika dia nampiseho ny fahavonona ny hiara-iasa amin'ny Madagasikara hanatsarana ny fifidianana ho avy ny avy eo anivon'ny SADC amin'ny alalan'ny CEAC na ny Conseil consultatif électoral de la SADC izay nahatonga délégation eto amintsika amin'izao fotoana izao manao jeritodika ny zava-misy tamin'ny fifidianana lasa sy ny fanatsarana tokony hiatrehana ny fifidianana amin'ny taona ho avy amin'ny alalan'ny filan-kevitra amin'ny mpiantsehatra politika sy ny fiarahamonim-pirenena sy ny maro hafa no ahafahana mahazo izany. Mitaky ny finiavany tsirairay ny fanatanterahana izany ho ny Filomarika Ravalomanana izay niona tamin'izy ireo any androany. Andro Miaratina sy Andro Rakoto Malala. Ny fotodianay dia anao tombany niona tamin'ireo antoko politika fiarahamonim-pirenena raha amandreny mpiangonana izay amantatra ny zava-misy eto Madagasikara tamin'ny dia farany taty Madagasikara tamin'ny reny fifidianana filoham-pirenena tamin'ny taona 2024 sy ny fifidianana sy olom-bavambahoaka tamin'ny taona 2024 ireny dia nisy ny fehi-kevitra isan'ny iraka nampanaovina anay ny ijery hoe inona avy ireo fehi-kevitra naraina, inona ireo andalam-panatanterahina, inona avy ireo tsy natao mihitsy aorian'ny fiainana amin'ireo hery-velona dia anao tatitra sy tsoakevitra izay ka odinia ny komity iraisan'ireo ministera eo anivon'ny SADC izany. Eo no amaritana izay asa ho ataon'ny SADC ampiarana ireo fehi-kevitra entina eo anivon'ny fiainana tampony ireo filoham-panjakana 12 eo anivon'ny SADC. Some other issues may be taken up by that ministerial committee to the level of the SADC summit. Araka izany dia vonina nome tanana hanatsarana ny fifidianana ny SADC. Mila mametraka paikady matotra sy mahomby isika amin'ny fankoatoavana sy fampiarana ireo tsoakevitra ho ny Filomarika Ravalomanana. Maro ireo isosikevitra naroso mila miatra araka ny tokony ho izy izany hampanjakana ny demokrasia. Isotran'ireto délégation retorian'ny juge de la mini reto araka ny fantatsika rehetra dia membre anatin'ny SADC Madagasikara. Noho izany tokony mahazo sy mizara izay apahany protocole tokony arahana. Isorana lehibe dia lehibe zany ny membre rehetra anatin'ny SADC indrindra fa ny chairperson SADC nandefanareo taty ary dia misaotranareo betsaka koa aho satria afaka mizara taminareo ny zavatra misy eto Madagasikara. Araka ny ndresan'ny chairperson teo le hoe misy fanamby lehibe eto. Noho izany dia tena ilainy mivoaka malagasy, ilainy afrikana ray manontolo ary ilainy zao tontolo zao fampanjakana ny demokrasia. Ianareo tonga eto dia manadiady milohan'ny fifidianana sy karakaraina amin'ny heritaona dia mahafantatra ny zava-misy ka mizatra angatahana dia mba tena omenareo tolotro ny rapport ny zavatra hitanareo teto. Fantatra tsara ary fantatra koa fa nisy ny recommandation izay nataon'ny SADC dia aiza ho aiza ny zavatra tanterahana sy ny zavatra mbola tsy vita mba hahafahana mandrefy sy tokony atao araka le lazainy teo follow up zay. Fantatra tsara ary fantatra tsara fa ny SADC no mifanakaiky indrindra amintsika ty ary Madagasikara izay membre SADC zay dia tokony anaraka tsara sy anaja tsara izay voalaza an'ity convention ny SADC ty na protocole ny SADC. Fantatsika tsara koa fa mampanjaka an'izany nefa tsy mora satria samy manana ny ambition ny sasany ary samy manana ny toerana misy azy ka makasitraka indrindra tsy manadina ny Madagasikara. Tsy aivina 12 ireo firenena mikambana ao anatin'ny SADC ka isan'izany Madagasikara. Misandraka amin'ny lafiny maro ny asa tanterahina ka tafiditra ao anatin'izany ny politika indrindra amin'izao fiatriana ny fifidianana izao. Tanjona napetraka amin'izany ny fisorohana ireo krizy sy korontana mety hitranga mialoha mandritra ary aorian'ny fifidianana. Nanomboka tamin'ny tsy herinandro ity ary farana ny 27 novambra izao ny fitsidihana nataon'ny SADC tamin'ny alalan'ny CEAC na ny Conseil consultatif électoral de la SADC
Iona amin'ireo mpiantsehatra politika izay nandraisany antoko politika anjara toy ny antoko Tiako Madagasikara, ny RMDM, ny Hery Vaovao ny Madagasikara, ny avy amin'ny fiarahamonim-pirenena, ireo mpitondra fivavahana sy ireo haino-vaky-jery. Efa bolana mialohan'ny fifidianana no hiverina indray izy ireo hanao ny tomban'ezaka rehetra ho fiatrian'izany. Heverina fa tena hitondra fiovana, fanapa-kevitra matotra sy mahomby entina hanatsarana sy hanajanonana ireo fomba fanao mamoetra amin'ny fomba fanaovana fifidianana eto amintsika izao fionana izao ka hanjakany tena fahamarinana sy ny fangararana ary ny fanaran-dalana tanteraka. Eo amin'ny pejiny politika izay hatrany dia nolaniny solombavambahoaka teny anivo ny fivoriana azony be sy ny maro hatrena androany. Ny lalàna feno teti-bolam-panjakana ho antaona 2024 nafana mony ady hevitra satria efa nisy ny baiko midina ny amin'ny tsy maintsy andaniana izany ho an'ny solombavambahoaka manohana ny fitondrana raha nivoaka ny hevitra ny kosa ary tsy nandany izany ny solombavambahoaka tim fanadiadiny Charmano Menjanahary sy Tokitra Marla. Nampametra-panontaniana ny fahatongavana maro ho an'ireo solombavambahoaka teny amin'ny lapany Tsimbazaza androany andany ilay volavolan-dalàna mamaritra ny teti-bolam-panjakana ho an'ny taona 2024. Tsy tahaka izao mihitsy mantsy ny fahavitrian'ireo solombavambahoaka ireo rehefa fivoriana eo anivony asam-bomera. Raha ny loharanom-baovao azo dia misy ny toromarika amin'ny tsy maintsy andanin'izy ireo izany ho an'ny androany, indrindra fa ho an'ireo solombavambahoaka manohana fitondrana. Nasika ireo solombavambahoaka ty manlaza fa tokony isy ny vanitsiny saingy nolavina izany. Betsaka mantsy no fiakarana sorabola tsy mazava ao anatin'ny teti-bolam-panjakana io. Izay 300 milliards ny lalàna dia tsara marina fa rehefa tao anaty PLFR 2022 300 milliards ary lolakina 100 milliards ariary tao anatin'ny PLFI 2023 ity. Zany tsy fa 400 milliards ariary nisy sorabola ao anatin'izany. Misy ny fanontaniana mipetraka satria misy fanampiny 200 millions de dollars izay na euro samborina amin'ny telopolo sy roarivo ihany. Fanontaniana manaraka mahakasika ny FCC na fiche de centralisation comptable. Voakasika amin'izany présidence izany fanontaniana tiana hipetraka izany. Ny LFR 2022 dia misy ny sorabola 218 milliards en milliers d'ariary izy tia. Ou en LFR 2022, 218. Ou en LFI 2023, c'est 338. Michel Allier, nous avons en titre 119, 120 milliards à l'âge. Il n'a pas pensé en janvier, ça dit, moi, il disait, l'autre, elle fait tout le monde. Ici, sur le boula, LFR 2022, 2 960 et 161, en milliers d'arrêts, nous les savons. Milliards. Dia lasa 8 milliards 376 sy ny sisa sy ny totofotiny. Magatahana ihany koa satria mahita izay fa miakatra be be loatra le fiakarana. FCC ihany angatahana. Secrétariat général ohatran'izay ihany 162 lasa 220. Ary farany amin'ny DGFAG dia 12 lasa 17. Zany aza dia tsikatra ny fisisian'ireo solombavambahoaka manohana fitondrana iroso avetrany amin'ny fandaniana ity teti-bola ity. Efa mazava ny zavatra hitranga eto fa olany io na tsy asympanitsina aza hoy kosa ny solombavambahoaka sasany. Izay programa nasan'ny mpitondra aloha tsy misy nateraha io ka sika zany hanao dia hafa ny telo andro fa nanao tofotony adevitra ny telo andro garanidina zany zany. Ka zaho magnataky aminao anao tofotona za azitana sasy karaha ty. Programa nao iaminareo io ka io zany mbokalatasa tositesasy zany ekipanao raiky fampitokona toe atao sakatana. Nivoaka ny efitrano noho izany ireo vondrona parlementaire tim tsy nandany ity teti-bolam-panjakana ity. No mafisy ny solombavambahoaka Kafetra Ralamozafy Mololo izay filohan'ny vondrona parlementaire fa tsy hitondra soa ho an'ny vahoaka malagasy akory io teti-bolam-panjakana io. Zavatra hita dia mahatsapa ary resy lahatra amin'izany izahay tena ko amin'ny mahafilohan'ny vondrona parlementaire ny hoe mahatsapa fa manana didy masina amin'ny mampikambana ny androm-panjakana ny solombavambahoaka Tim matoa mandray anjara mavitrika ary naneo zay hatrany fahavonona sy fikatsahana ny asony vahoaka malagasy. Tsy izay nefa ny zavatra hita avy amin'reto ambara fa manana ny maro anisa. Tsy misy ilay fisaraha-pahefana mandeha ny baiko ary vao manomboka ny fivoriana io maraina io dia ny mamay an'izy menakavy dia ny hoe irosoy ny
tsangatanana fa olaninay io maro be tsy tambo isaina ny zavatra tsy tomombana sy kototo ka noho izany antony zany nangatana efa nampampanazavana izay tsy mbola mahafapoatra eto dia manambara izay fa tsy andany ary tsy hampandany izany satria tsy hitondra fampandrosoana fa sady tsy mazava fandaninany vola no miariary faraky ny teniko tsy hitondra fampandrosoana ity volavolan-dalàna fentetim-bola 320 ity. Tsara trany ny mampatsiahy fa mitetina 8.7 miliara ariary mahery ny teti-bola natokana ho an'ny fiadidinan'ny repoblika izay midika fa 9 miliara mahery ao anatin'ny herinandro 7.700 tapitrisa isan'andro izany no vola lany eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika. Raha atao kazy izany dia mandany 8.3 tapitrisa isan'ora ny fiadidinan'ny repoblika amin'ny taona 2024 izay mampametra ampantanina ihany izany hoy ireo solombavam-bahoaka. Ijano eny amin'ny antenimieram-pirenena trany isika ato anatin'ity toy ny vava-manaraka ity ho tsara ny tantara izao fitondrana ankehitriny izao atsoatsy hoy ny nambaran'ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara Roland Ratsiraka raha ny fanatrika tamin'ny ministry ny fitantanam-bola Androany Atrany. Tsy misy afa-tsy ny lainga mantsy no afafo an'ny vahoaka malagasy izay antsony praitandrazana mba ho tonga saina. Jarmano Menjanary sy Tokiramarla Atrany. Tokony efa tsy ho hita ao anatin'ny teti-bola-panjakana intsony izany velorano ny filoham-pirenena izany. Io raha fehezina ny teny izay nataony ny solombavam-bahoaka Roland Ratsiraka androany. Zary famitaham-bahoaka mantsy ny zava-misy eto. Isan'izany hoy ity solombavam-bahoaka ity ny makasika ny autoroute izay ampitohy ny Toamasina sy Antananarivo. Betsaka sahady no tsy mazava amin'ny fifanarahana izay lazaina fa efa natao kanefa ny asa aza mbola tsy manomboka akory. Madame le ministre, va misy ny avant projet sommaire dikazany étude miteny ty le tracé fa tsy ahitany misy anao madame le ministre fa omeonera mahita anao misy maji zay voalohany fa homanakazany fomba hoana honareo andeha anome avance olona rehefa mitsika zao mahay ny asan'ny commission nationale des marchés tsy anome avance fakany zany ary rehefa manome avance sur quelle base tsy misy devinilana tsy misy financement lelalana tsy misy mihina mihitsy mibany lelalana fa dia atao pitatoko ary samicrète moa tsy haiko ilaran'le égyptien fantarinareo fa mbola tsy nanao autoroute mba ameo aiza autoroute vitan'io ronasa entinareo aty Madagasikara io fa tsy misy tsy existe satria en Égypte lalana indray mandeha 30 km nataony araka l'autoroute en Égypte ny maramila manamboatra azy fa tsy ny privé. Donc zany azambakaina vahoaka malagasy fa tsy mety zany. Diso ampiainy izao fitondrany izao ao anatin'ny fitaka sy ny lainga ny vahoaka malagasy ho hiatrany ny nambarany. Zary saromana amina seraserany tsy fahombiazam-pitondrana. Ity solombavam-bahoaka ity izay sainy laza mihitsy fa ho tsara ny tantara izao fitondrana mambotry vahoaka izao afaka atsoatsy. Anisan'ny bantoerana tao anatin'ny fandarana miara-manonja tamin'ity androany ity ihany koa moa makasika indrindra izay teti-bola-panjakana sy ny toetra tsy mendrika ataon'ny mpanohana ny fitondrana izao madiva ifarana izao fanjakana izao hoy ny miara-manonja ary tsy voafehin'ny mpitondra intsony ny mpanohana azy. Astandria Malala sy Mathieu Prince. Tsy masony vahoaka iteti-bola-panjakana amin'ny taona 2024 io hoy ny solombavam-bahoaka Todsoa Andriamampandry. Anisany itondra takaitra goavana amin'izany ny vahoaka malagasy izay efa tena resy tanteraka ny fiainany no nataony Andry Rajoelina sy ny ekipany hoy ny mpiatsehatra tao anatin'ny fandarana miara-manonja androany. Zany hoe inflation zany fitangana fitim-piainana zao izy zao. Tsy maintsy iena fa efa mifititsika zao izy zao. Ny maronisa tsy mba jerevana mihitsy zany le maronisa rehefa anao loi de finance ankenao dia tsy maintsy tsy jerevanao loha le maronisa dia atobakany le stratégie sy ny teti-bola zany ao anatin'izay. Ministera tsy mamely arindrevy no ampiakarinao ao anatin'le izy tsisy mihitsy ao faniry hoe aiza zany ny foto-drafitr'asa oentina any amin'ny famokarana tokony aompana amin'izany nge io loi de finance initiale io fa tsy misy zany fa dépense no betsaka zany dépense de fonctionnement no betsaka ao anatin'io noho ny atao hoe dépense d'investissement. De tiana tena ao anatin'izay zany de hoe tiany le fanjakana mihitsy ve
ampatraina ny vahoaka malagasy. Kely ny finoko satria fantatra ihany ny fisolelafan'ireo faniry. Sasa moa de tsy mahay mamaky an'io koa fa de tonga daholo zao androany satria androany ny fandaniana azy faniry de tonga de anangatana natao ndray izy menakavy. De nareo ijery vahoaka malagasy hoe iza no tia tanindrazana, iza no mijery masoan'ny vahoaka, ary iza no mijery ny tombotsoa ny firenetsika. Fa zay ampandany an'io zany no faniry dia tsy mijery ny tombotsoa ny malagasy sy ny firenetsika amin'ny akapobe. Tsy voafehin'ny mpitondra intsony ireo mpanohana azy, indrindra ny ministra ny serasera ankehitriny sy ny talen'ny serasera ny republika teo aloha. Ny olona angetsy adala matony olona mitapatapy aza terangitina re ao anaty sosantrikaina ao anatin'ino moa ao anaty firandro izy de ila tantara amin'io ka zay ny teny filohanao tamin'ny zavatra tena le fampitamboaka tamin'ny fifidianana ka de ararotin'ny olona de mahazaka ary mba ataovy izy mba maneke nareo tsy manaiky angily izy zay mahasorenan'ny olona fa de mbola mitsonatsona mitahatra hoe aiza ve de raisonnement anao de ka tsy namon'olona le polisa de ny tifidantra ny ainy mba tsy avelako nefa any feny olona voa za mividy mbola nianatra za mividy olona mbo mendrika za mividy mbola mendrika hatramin'ny fitondrana tamin'ny famanjaka hoe ao aminao daholo ny fahendrena fahaizana fanajan'olona sy ndrehetrarehetra na de tsy nianatra ary izy resiny nareo nefa fa tamin'ny taonjato nefa nareo ty tena amin'ny fotoana tena mamirapiratra mba jerevo nareo olona mbo nanao gazety amin'ny jerevo ny fahendren'ny olona manodidina ny tena amin'ny firenena matanjaka mba alovitahaka so fianatra ozy izy ny betsileo mahakamy de zao na afarako ianao manao teny tsy sarona manao teny anavina de zao koa na afarako amin'ny olona hoe ndana izy makany katara moa de ndana ataovy négociation le anankiray indray nanoratra an'iny rehefa tsy hainareo ny négociation zany de zao ndray mbo afatra sa tsy de be resaka zao ny afatra koa ny vahoaka reto olona tsy mitana ny teny mpamitaka vahoaka azonao de ho avy ny fividianana de amin'ny 2013 de aseo vampalala ho azy koa amin'ny 2003 de 23 de ampalala ho azy koa hoe zao ny teninao aza mena vaty tena alaviro ohatrany fahasambo reo. Ny fandarana miara-manonja moa de arainao isan'andro ny alatsinainy hatramin'ny zoma manomboka amin'ny 7h sasany eto amin'ny MPS ary ny Radio Mata. Ny vaovao mifandraiky amin'ny sehatry ny asa dia niavaka ny fanamariana ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fanafoanana ny herisetra eny amin'ny toeram-piasana nataon'ny sendika ny randrana sendikaly androany. Nisy ny diabe maneho sy mampafantatra mitondra fanjakana sy ny rehetra fa marary tanteraka ny tontolon'ny asa izay hiara-ny herisetra amin'ny lafiny maro. Tranga izay manala baraka tanteraka ny firenena malagasy imason'izao tontolo izao. Andro miaratiana sy Andra Kotomalala. Tsy tandindondoza intsony fa efa miatra ny loza ho an'ny mpiasa malagasy hoy ny randrana sendikaly androany nandritra ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fanafoanana ny herisetra eny amin'ny toeram-piasana. Manjaka tanteraka ireo karazana herisetra miatra amin'ny mpiasa toy ny herisetra ara-moraly, ny herisetra ara-batana, ny herisetra ara-toekarena sy ara-tsosialy. Marobe ireo fitarainana avy amin'ny mpiasa momba izany saingy noho ny tahotra sy ny henatra dia tsy samy mijoro izy ireo. Iray amin'ireo herisetra mirongatra indrindra ny tsy fandraisan-karama sy ireo tombotsoa tokony hositrahan'ny mpiasa kanefa voarakitry ny lalàna. Enatra ho an'ny firenena malagasy ny zava-misy raha tsy misy ny fandraisana andraikitra. Matetika ny sefo zany sy ireo ilay ateratany vahiny mampiasa no manao an'iny herisetra ara-batana iny zany sy ny resaka herisetra moraly. Fa ny momba ny herisetra ara-toekarena zany tena lasa manomboka mahasaza ny mpiasa amin'izao fotoana izao manao tatitra de be da be ny anome isa zany mbola tsy feny eto avelan-tanana fa ilazana amintsika efa manomboka be da be zany ny mpiasa amin'izao mitaraina mikasika an'io resaka herisetra ara-toekarena satria zao zany vao mazava amin'ny mpiasa amin'izao aoriana reny le fanentanana ataon'ny randrana sendikaly reny hoe herisetrany io resaka tsy fanomezana karamatsika io tsy fanomezana ny fikotiana ara-dalàna ny heure supplémentaire io le ora ambony ampanga herisetra daholo reny herisetra ara-toekarena de manomboka miazakazaka ny mpiasa zao de ny fanjakana sy andaniny ihany koa manao ny herisetra ihany koa ara-toekarena amin'ny mpiasa malagasy. Zay zany ny manahirana ary tokony atsahatra raha ohatra ka tena hiditra ao ndaty hoe atratra ny asa mendrikitsika amin'izao fotoana izao. Mampatahotra ny isin'ny asa mendrika tsy tandomondoza tsony zany ny mpiasa malagasy amin'izao fotoana izao fa tena efa hiaran-doza mihitsy ny mpiasa malagasy amin'ity herisetra ara-toekarena sy ara-tsosialy mahazo azy ity.
tsy mijany eo fotsiny anefa fa mihitatra hatramin'ny fanagadrana sy fanenjehana ireo izay samynjoro ny zavamisy tahaka nazo ny delegiana syndika irety dia nivato voasazana tranomaizina 12 volana sy fandoavana onitra 4 ariary rehefa nanao tatitra momba ny zavamisy telenivony fitsarana tsy manara-dalàna tanteraka ny zavamisy ho izy ireo ka takina tsy misy fepetra ny famoahany ity mpitarika syndikaly ity asa syndikaly zany ny syndika tsy mila miera amin'izaniza manao tatitra dia nanao tatitra izy iny no navadika ary nitoriana azy hoe tsy nifanarahana ny tatitra manala baraka orinasa dia rehefa nandeha ray andro nataony ankety latsinainy niakatra parquet dia tonga dia MD izy larbiany iny tonga dia nandeha ny fitsarana eo ihany dia nivoaka ny didim-pitsarana 12 volana mikatra sy onitra 4 ariary 3 volana izao any amponjany dia takiny rehefa nanao fitoriana tany amin'ny OIT zay dia mazava ny aviany hoe fanitsakitsahana ny laharana fafito amin'ny valopolo amin'ny fianarana isam-pirenena io sy 27 dia nandefa taratasy any amin'ny prime ministre mitody any amin'ny prime ministre zao tontolo zao dia nalefa ny taratasy mitaky avoay zao dia zao fa manala baraka ny fanjakana malagasy ho didy pitsarana na avoaka ny ministera malagasy io ministerany fitsarana sy eto Madagasikara ka raha hiditra anaty zany asa mendrika avoay lo camarade sento zao dia zao fa tsy azo ekeny zany fa manitsakitsaka ny fifanarahana raisam-pirenena 7 sy 27 tamin'ny alalan'ny jiabe manerana ny faritra vitsivitsy teto Antananarivo no nanamariany randrana syndikaly ny andro raisam-pirenena ho an'ny fanafoanana ny herisetra any amin'ny orinasa itsika nanehoana sy nanairana ny ambaratonga mpahefana rehetra ny fisiany tsindry atao amin'ny mpiasa malagasy ankehitriny ka manara-tsendrika ny firenena imason'izao tontolo zao nandritra ity fotoana ity ihany koa nanaovan'ny syndika fitakiana ny anaovan'ny Madagasikara ny sony fifanarahana ny laharana 70 momba ny fanafoanana ny herisetra eo amin'izay lafim-baovao izay hatrany sy dia tapaka nandritra ny fivoriana izay nataony SSM androany fa isy ny hetsika lehibe izay ho ataon'izy ireo eto Antananarivo ny 17 volana novambra izao fanapa-kevitra izay noraisina taoriany fahatsapana fa miaritra ny mafy tanteraka ary betsaka ny mbola tsy voahajany izy ny mpiasa malagasy saingy dia totaza amin'ny fanjakana fotsiny amin'izao Germain Menjanary Tokra Marla betsaka loatra ny tsindry azo lena sy ny fanamparam-pahefana mahazo ny mpiasa malagasy ka tsy azo ekena intsony izany io no nambarany SSM na ny solidarité des syndicats de Madagascar androany isanao mafisin'izy ireo tamin'izany fa loza mitatao nitranga famonoana prakidra sy inspecteur des impôts tao imerika sinna ireny saingy mitazapotsiny ny fanjakana fa tsy hita taratra ny tena fandraisana ndraikitra mba hiarovana ny mpiasa izay manao ny asany tahaka ireny marary ny mpiasa amin'izao fotoana izao na tiana na tsy tiana ny teny azy fantatritsika tsara fa manao ny asany araka ny tokony ho izy ny mpiasa dia reny nisy ny tifitra reny ny mpiasany tao amin'ny impôt sy le greffier anankiray tsy misy tsy hita ny fiarovan'ny fanjakana ny mpiasa manatanteraka ny asany eo nefa mitaky ny zoany mpiasa dia fanapahana karama ny mahazo fandroana ny mahazo any amin'ny tsy miankina fa ny mpiasa dia tsy tazapotsiny ny zavatra tsy mety any amin'ny toeram-piasana misy azy tsirairay any ka tsy maintsy mijoro izy miteny izy ary manohatra an'izay zavatra tsy mety rehetra izay mianjady ny mpiasa sy mianjady ny orinasa izay misy azy ampy tsirairay isy arak'izany etsika govana ho fiaonam-be izay ho ataon'ny syndika miisa 20 mivondrona ao anatin'ny SSM ny tanjona dia ho famondronan-kevitra manoloana ny tsirariny mahazo ny mpiasa malagasy eo ihany koa ny fampahafantarana ny mpiasam-panjakana rehetra ny momba nylay statut général des agents publics vaovao izay ho volavolaina ho alefa hodiniana eny amin'ny antenimera-pirenena izay voavy natao validation ny rahana tamin'ny ministeran'ny fonction publique ministeran'ny finance sy ireo syndicat marobe eo ihany koa ny fitakina ny fampiarana didim-pitsarana ho an'ireo zokiolona izay efa tokony hisitraka ny lay complément des indemnités d'installation à la retraite kanefany izay mbola tsy nomeny ny fanjakana eo ihany koa ny fampiarana an'ireo izay azo lazaina hoe karama farany ambany
any amin'ny privé izay mbola mampimenimena nireo mpiasa amin'izao fotoana izao koa entanina isika rehetrarehetra mpiasa na miatena na mpiasa mpanjakana na mpiasa any amin'ny tsy miankina na ireo miasa tena mba ho avy anotrina n'izany assemblée générale ny SSM zany ary ao ihany koa dia misy fandraisana mpikambana vaovao. Nisy ny fivoriana izay nataon'ireo solitena ny syndicat mivondrona ao anatin'ny SSM Tetsy Mahamasina androany. Nandritra izany no nanapahan'izy ireo ny endrika iseho ny fivoriam-be izay kasain'izy ireo atao eto Antananarivo ny 17 ny volana Novambra izao. Ny pejy kolotsaina kosa indray ary mila omendanja ny asa soratra ary mila manana faharetana amin'ny zavatra atao. Santionany amin'ny afatra nomeny Bebe Bao Florine izany ho an'ny tanora ankehitriny ireo. Bebe Bao Florine Gentillesse ilay ramatoa lehibe 3 taona niparitaka ato amin'ny tambazotra social Facebook izay nandona ny fony maro tamin'ny asa sorany. Afatra solondraibe sy Andrakoto Malala. Faharetana sy fanantenana io no afatra omeny Bebe Bao Florine ireo tanora sy mpanoratra vao misondratra malagasy. Ireo toetra ireo no nentin'ny nitondran'ny tenany nandritra ny 3 taona ny iainan'izay ka nitondran'ny afatra mafonja ho antsika tanora. Ny malagasy ange manapaizana ary lalim-pandiniana ka manome fampirisiana sy rispoandreo satria betsaka ny aingam-panahy mipetraka ao amin'ireny zavatra soratana reny sahala hoe mampita hafatra onjay mamaky onjay mandinika an'iny ka manome herim-po manome zotom-po an'le mpanoratra dia mpanoboky azakivytsika fa itsika ihany koa mpanoratra manana adidy manana andraikitra eo amin'ny fitaizana ny toe-tsain'ny pirenena toe-tsain'ireny zanaka manjafy izany vandinareo reny ka tsara satria reny ange nahatidikely tsy hoe adidy akory reny fa fahatanjaritsaina fitiavana mandra-pamakiny boky eo dia tonga dia vitany sakafo neny ery fa reny masy lavatongotra be jeune génération du Djoubi aza miaketry anao hoe zazaroa taona iny dia hoe akaiko foana taloha iny tonga dia any amin'ny arabe dia raha vao mahita boky eo izy indrindra fa boky masina reny tonga dia mamaky an'iny dia mijery an'iny dia dikan'izay zany intérieurement extérieurement izy ohatrany mizara boky anao fa intérieurement fakahirezana fitariana ny sain'le ankizy indray ho amin'ny fahamarena. Manampahaizana isika malagasy tsy tokony ho kivy raha tojo fahasarotana fa mila mijoratra no hiatranana ambarany. Nivoaka androany ny boky izay ahitana ny soratanan'ny Bebe Bao Florine nandritra izay fotoana maro izay. No antitra teriny fa fantsona iray ahafahana mampita hafatra mizara sy mampianatra ny asa soratra. Andraikitra lehibe araka izany no miandry ireo mpanoratra malagasy satria mitana andraikitra goavana amin'ny fanabeazana sy ny fitezana ireo taranaka. Ankalazaina ny Mahajanga Fasiboeny ny fahasivy ka hatramin'ny 21 volana Desambra ho avy izao ny fankalazana ny 17 taona ny fitandremana FJKM Antanamalandi Omega Fitiavana ary mevonahitra izany lanonana izany avokoa moa ny filohan'ny FJKM manerana ny nosy ho tanterahina any an-toerana amin'ny fotoana io ihany koa araka izany araka ny voalaza ny fitokanana ny zava-bita rehetra tamin'ny fanavaozana ny fotodrafitrasa isan-karazany. Samy mamonjy MBS Mahajanga. Atao eto Mahajanga ny 9, ny 10 ary ny 12 ny Desambra ho avy izao ny fankalazana 17 taona ny fitandremana Antanamalandi Omega Fitiavana eo anivon'ny FJKM. Tonga eto avokoa ireo filoben'ny FJKM Fandremavohitra Madagasikara ankalaza an'ity 17 taona ity hoy ireo komite mifanorenana sy ny komite 17 taona. Isoran'Andriamanitra fa vita soa tsara moa ankehitriny ary efa miakaiky dia akaiky ny fotoana izay anatanterahana fankalazana fa 17 taona fiangonana eto Antanamalandi Omega Fitiavana ary tsy afo zany fa entina hanome voninahitra an'Andriamanitra noho ny amin'ny hoe ny orena ty fiangonana ty tao anatin'izay 17 taona izay amin'io ihany koa no hitokanana zava-bita rehetra
ao anatin'ny fanavaozana fototra afitrasa dia ny trano fiangonana, ny trano vatom-piangonana ary ny tanàna manontolo. Ny zava-dehibe ao anatin'izay rehetrarehetra izay dia ny hoe ny asa rehetra dia iombonana amin'ny FJKM sy ny solodam-paritany bory vaovao izay antsoina ny olona rehetra iny koa mba hanana ilay fiombonana hiary fanotrona hiara-nome voninahitra an'Andriamanitra amin'izany daty 9 Desambra sy 20 Desambra taona 2020 izany. Mitondra fomba antsika rehetra hananantsika iny koa fiombonana sy fankatiavana azontsika mandateraka an'asy. Manasa ireo zaraka amin'ny fiangonana ito université taparitany bona vaovao izy ireo ary manasa ihany koa ireo fiangonana hafa izay nomena izany fanasana izany tafiditra ao anatin'ny programme avokoa izany. Ka ny 6 Desambra dia anasana ireo foibe FJKM sy ireo tompon'andraikitra foibe ary ny solodam-paritany sy ny fitandremana sy ny fiangonana izay ao anatin'ny solodam-paritany. Ny faha 1 Desambra kosa dia iarahana amin'ny kristianina rehetra tsy ankanavaka eto tamin'ny tanànan'ny Mahajanga, eo ihany koa ireo zanakam-pelezana sy ny pray finoana fiangonana rahavavy zany izay eto amin'ny tamin'ny tanànan'ny Mahajanga dia inona fa ho avy anoana ny antso izay naparitaka ny komity ny fankalazana ireo rehetra ireo no sady isorana sady an'Andriamanitra ny amin'ny fahatanterana zany fotoana lehibe zany. Ny vaovaon'ny tranga am-piarahamonina dia raim-pianakaviana manodidina ny 12 taona no nitsirara. Hita nitsirara sy tsy natsiaro tena teo amoron-dalana tany Ambatondrazaka ny harivan'ny alatsinainy 20 Novambra lasa teo araka ny loharanom-baovao dia mpanao gazety no nahita azy ka ety farany no nanapa-kevitra malaky nitondra azy teny amin'ny hopitaly niaraka tamin'ny vatan-dehilahy raha vatany vao nahita azy nitangorona ny olona tsy tana nefa ny ainy omaly alakamisy 14 Novambra na dia efa nisy aza ny fandraisana an-tanana nataony mpitsabo araka ny fanazavany mponina manodidina dia noho ny fisotroana toka diso tafahoatra sy ny tsy fampitsakafo no nitarika izao fahafatesany izao. Eo amin'ny vaovaony maresaka iraisam-pirenena manomboka mianaka indray ny valanaretina Covid-19 any Chine any amin'izao fotoan'izao. Nisy tamin'ny faritra any an-toerana indray araka izany no niroso tamin'ny fiboana nanomboka androany. Anisan'izany ny ao voatanànan'ny Chine izay misy ilay orinasa mpanamboatra iPhone lehibe indrindra eran-tany. Niteraka fihetsiketsehana tany an-toerana izany fanapahan-kevitra izany. Mialy rary nomana sy tahiriny aina. Nanomboka androany zoma 20 ny volana Novambra ny fihiboan'ireo olona enina tapitrisa ao amin'ny tanàna iray any afovoan'ny Chine izay misy ny orinasa mpanamboatra iPhone lehibe indrindra eran-tany. Fanapahan-kevitra izay noraisina taorian'ny fihetsiketsehana mahery vaika nataon'ny mpiasa anjatony tamin'ny tsy herinandro ity tao amin'ny orinasa Foxconn any ivelan'ny tanàna Chine. Orinasa izay mampiasa olona mahery ny roety. Norarany ireo manam-pahefana ireo mponina ao amin'ny distrika 8 ao Zhengzhou mba tsy halan'izy ireo ao amin'ny faritra voalazo io mandritra ny 5 andro manaraka. Nasiana sakana manodidina ny trano fonenana izay heverina fahatahorana ary nisy ny fametrahana toeram-pisavahana eny an-dalambe. Niteraka fahasosorana teo amin'ireo mpiasa tao an-toerana ny zava-misy ka maro tamin'izy ireo no niala tao amin'ity orinasa ny hiboka nanomboka ny volana Oktobra lasa teo ity anoho ny fianaky ny valanaretina Covid-19 omaly. Nisy ihany koa ny fanaovana hetsim-panoherana nanoheran'ireo mponina tao Zhengzhou ny atezerany. Izy ireo izay tsy mankasitraka ny politika ohatra Covid any Chine noho ity farany manotoina ny fiainan'ireo mponina amin'ny alalan'ny fisian'ny fihiboana matetika sy ny fametrahana hetsika manery ny olona itily ity valanaretina ity saika ho isan'andro. Ao amin'ny tanànan'ny industrian'ny Guangzhou any atsimo atsinanana olona tapitrisany izay tsy manana valana fitiliana maneho fa tsy mitondra ity valanaretina ity na ilay antsoina hoe test negatif ihany koa no nasaina nijanona ny tranony isorohana hatrany fiparitany ity valanaretina ity. Araka ny atotanisa nivoaka androany zoma dia nahatratra 3,3 alina ny isan'ny trangana Covid-19 tany Chine, firaketana nisan'ny ambony indrindra tao amin'ny ity firenena ahitana mponina 2.4 miliara ity. Izay ihany koa ary tompoko lasy tompoko vaviny manakatona am-pejin'ny fampahalalam-baovao tamin'ity androany ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany tahaka ny mahazatra ho arahinao rehefa avy eo ary ny fampahalalam-baovao ny fandaharana ahoana marina ny fandaharana Global News. Horahantsika amin'ity androany ity ihany koa ny toy ny ilay série Glee izy ity saison 6 épisode 6 sy 5 ihany koa no arahantsika amin'ity androany ity. Aorian'izay no anarahantsika ny horonan-tsary Châteauroed ny tena kosa ametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko.